아니 어떤 백바나나. E fantegna mi demandea rovolana lasa gambe zay tegna fa ramomba ny hotel de ville fa penina toko peny vita mbola be koa tsy vita kanefa tsy afaka ivalampatra amin'ny fanamboarana ao anatiny amin'ny hotel de ville ka ho apetrako amin'ny secrétaire généralako ny fitantanana ny hôtel de ville fa zaho kosa de hiasa hitotika manokana amin'ny fanamboarana ny tamatavy fanatsarana ny tamatavy ifikarakarana ny vahoakan'ny Thomasina. Roso zany dia ametraka ny fotodrafidrasa rehetrarehetra vita ambony zavatra maika tokony atao anatin'ny fotoana fohy de fohy eto an-tampon-tanànan'ny Thomasina. Ny trano ipetrahana ka tsy misy ny trano ipetrahana, tsy ampy ny trano ipetrahana. Taloha misy an'ireny promoteur immobilier ireny, reny no nazahoantsika reny cité be dia be eto, cité immobilière, cité Valpinson, cité des douanes, cité la peau rouge, cité adventiste, cité Canada, cité Béril vert, cité au galieur, rehetrarehetra reny promoteur reny nanamboatra ny trano ipetrahana. Amin'izao fotoana izao ny trano namboarana farany angamba de tamin'ny 1970 ka reny trano efa namboarina reny amin'izao fotoana izao efa ho 50 taona. Ny isan'ny vahoaka mitombo, ny isan'ny trano ipetrahana tsy mitombo, tsy maharaka an'izany. Any ka manorona trano amin'izay hitany fa mety ny vahoaka, tsy maintsy mitady vahaolana aingana maika tsika amin'izany mba azahoany ny vahoaka ny Thomasina trano ionenany. Samby anana anjara amin'izany, na ny osaosa fidiram-bola, na ny antonontonony, na izay manana ny ampy amin'ny fiainany andavanandro. Ka anorona trano koa zany tsika, efa mialany io zavatra io fa matokisanareo tompo lasy tompo vary. Tsy vitan'izay ihany ny olana hita eto fa ny rano fisotro, rano madio dia mbola manana olana ny vahoaka eto an-tampon-tanànan'ny Thomasina. Nitady vola izahay ahafahana mamatsy rano madio sy rano fisotro ho an'ny quartier farany zay sahirany, amin'ny teny anglisy hoe package water na hoe paquet eau amin'ny teny vazaha, paquet rano amin'ny teny gasy. Zany hoe misy bain-dosy ao an, misy trano fidiovana ao an, misy basin anasan'ny rakavavin'ny rano, misy borna fontaine ao an. Izany rehetrarehetra zany a dia ho hita amin'ny toerana anankiray ametrahantsika maromaro eto an-tampon-tanànan'ny Thomasina. Ary efa nahita vola, nahita mpamatsy vola zahay momban'izany hiaraka aminay eto izy amin'izao fotoana izao ato amin'ny tribunat iry zareo, fa amin'ny fotoana mamety azy ho asehoko anareo hoe io le olona anamboatra an'le pakena rano. Anisan'ny laharan'ny mpamehana dia fametrahana ny abribus, zany hoe vonin'ny olona zay maka bus ivezivezeny nandeha anao bazary, nanatitra mpianatra, nandeha hiasa. Efa hitanay daholy ny toerana ametrahana an'izany abribus zany a
efa fantatra ny isany ampiandrasana le bus zany le olona dia efa misy trano eo amin'ny votokana iandrasana an'izany bus zany mba ialana amin'le hoe lena azony masoandro azona oranandro azona posiera androany zany no mametrahantsika vato fehizoro fanamboarana ny bazary kely amin'ny alalan'ny fanamboarana ny kioska miisa raika amby telopolo amby zato tia mivarotra ny malagasy nefa ny toerana ivarotana tsisy tsy ampy ny toerana ivarotana any ka na amin'ny arabe toerana tsy azo ivarotana aza dia ivarotany sasany misy mamarotra sakafo andrahona hohanina toandro hohanina ariva dia amidy amin'ny arabe amin'ny goudron noho ny tsy fampiana ny toerana ivarotany ny olona zao dia tsy ampy olona zany a tranongeza besana amin'io io a bazary kely a io ivarotana misy mpivarokena io io zao dia tsy manany tsika androany tsika manao ny pose de la première pierre araky ny vinavina dia enimbolana izy io dia vita fa iezana ho vita anatin'ny efabolana tompoko lasy tompoko vavy ka rehefa vity ty kiosky ty de efa mba afaka am'izany fahasairanana zany tonga mandrena sokafana ny varavarana alina ny andro ahity fotsiny fa tapitra le vaevien io fa na vaevien io aza dangereux a 19h20h zareo mandeha keto raha tsy anainy bandy kely ambadika re de veloma koa ny fandrosoana tsy maintsy ataontsika tsy maintsy mirosotsika amin'ny fampandrosoana ialao ny tebiteby sy ny tahotra hoe tsy ho vita zany zavatra zany ialao le fitondrantegna mitsivalana amina fampandrosoana tokony androso antsika fa tsy hipetraka amin'io niveau de vie amin'ny faripiainana misy antsika io tokony atokotegna antsika ary ty zao eto eto ny anomboana ananjy santatra mbavarano a io fa manetsa be mbola ho avy eto ny anomboantsika anazy ka ny olona zay nyvarotra teto enareo samby anareo mafantatra hoe iza mony teto zahay koa mafantatra izany teto ka nando ihetra ara-dalàna anatin'izany efabolana zany enareo tsy maintsy miasa fantantsika zany mamelombady manjanaka ianareo fantantsika zany enareo ala nipetraka teto de tsy maintsy esorona aloha anamboarantsika an'ity enareo prioritaira amena toerana vaovao manokana anareo ieto ty rehetrarehetra ty ametrahana anareo ary tsy lavitra an'ity toerana ty nareo fa eo nareo prioritaira am'izany zavatra zany rehefa vita ity de ianareo koa ny loha laharana prioritaira enareo misafidy voalohany eto misy anahy eto misy anahy de misafidy ianareo ny ambiny zarentsika amin'ny vahoaka zay milany zany tsy eto a bazary kely any ny anaovana an'io fa mbola itoy io iry amin'ny hôtel de la police io isy ametrahana koa ao ambolo madinika fa hita fa sahirana de sahirana ny mpivarotra ao ambolo madinika ao tsy maintsy ametrahana koa ny ao ankiriry hoy zahay hoe mera-panorona anaova sy mera-panjama zahay ao reny tamatavy ao reny ame place ny tamatavy masika vahoaka capitale économique dradradradraina misy toesaina mila mifanaraka am'izany capitale économika izany fampandrosoana ara-pitoekarena ara-sosialy agny no itodiany rehetra rehetra raha mahay anareo mpitondra
ye politique zana ne tadavna ve sport politique zara zara vola votsma din din ke nurina fa smerna pandrava miandra igny fitany timareny zany efa bo malaka Vita somansara raftona iti putrafkase to bazar kelti ari ay ganye si misyarata nimpia satu bati si isi aksidal de travay pade mitet salamatsara nimpiasa mivoka eto salamatsara Makasih. Warung dia salah wani. Orang nasa zaman kerja kalau tak kap nasa islawa. Wan komin layan tu hari ni dan dinda wan batas ni bauka itu ni komin. Esok siang naga lepo esok komin. Esok komin. Bitantia dia tan commune ary tan commune retra retra dia an commune misolona mipetrakoa misolona mindrana ny tany io dia ampindra aminay fa rehefa tonga ny fotoana ilany an taninay dia alainay ny taninay rariny sitriny zany fa anay tany bity tanty dia parking izy io ary Io tany io misy miresaka manko hoe namidy amin'ny karana namidy amin'ny vazaha namidy amin'ny sinoa namidy amin'ny malagasy namidy amin'izy tanyny kommune io ary mijanona ho fananina ny kommune fa ny fanarahana fotsiny dia manorona trano eo ny promoteur mandritry ny fotoana somary lavalava ihany manaboatra an'io izy de amidy io onze mahavidy azy zay tsy mahavidy afaka manofa de afaka fotoana asaka tsy fantatro afaka folotaona de lasa an'le olona le izy aofa zany izy io onze olona tsy manana enti manana momba an'izany fa hitany io a de mijanona any kommune io rehefa vita ny exploitation ny fitrandrahana an'io a de miverina amin'ny kommune ny tany zany hoe miverina ampiasain'ny kommune araky ny tiavan'ny kommune anazy atao tsaratsara kokoa ny no io ndray ve le kioska sa hoisy fotodrafitrasa hafa indray ny tokony apetraka eo arakaraky ny fivoaran'ny tamatavy